Nangetaheta fiovana goavana sy fihatsaram-piainana ny vahoaka malagasy. Nikatsaka olom-baovao, vanona, hendry, mahay sy mahavita izy hitantana ny firenena rehefa niaritra ny mafy an-taonany maro. Izany rehetra izany no nomen'Andriamatoa Ravalomanana Marc ny Malagasy raha nanangana ny antoko Tiako Madagasikara izy tamin'ny taona 2002. Nihatsara ny fari-piainan'ny isam-batan'olona. Nampidirina an-tsekoly avokoa ny zanaky ny Malagasy. Notsinjovina manokana ny fahasalaman'ny vahoaka. Nihena isa ny mahantra. Nivoatra ny toe-tsain'ny mponina ary endrika feno tsiky no hita teny amin'ny tsirairay. Tsy izany ihany, voafehy ho zakan'ny vahoaka hatrany ny vidim-piainana. Tsara tantana ny politika nisahana ny famatsiana, ny famokarana ary ny fambolena. Nandry fahalemana isika ary afaka niasa am-pilaminana ny Malagasy. Kilometatra an'arivony ny lalana natao. Marobe ireo vahiny tonga nampiasa vola teto amintsika ary hita maso eraky ny faritra ny fandrosoana. Nahafaly ireo mpamatsy vola sy mpiray ombon'antoka tamintsika izany fahombiazana izany ka nofoanan'izy ireo avokoa ny trosan'ny firenentsika. Kihon-dalana lehibe tokony hirosoantsika tamin'ny fantrarana ireo tanjona rehetra napetraka ho amin'ny fampandrosoana marina. Nampahery fatratra ny ray aman-drenintsika tamin'izany hoe aza matahotra, mino fotsiny ihany. Nanantitrantitra hatrany ihany koa izy fa mila miasa isika, miasa tsara ary miasa mafy, ary afaka nirehareha isika fa Malagasy. Nahongan'ny sasany anefa ny fitondrana marin-toerana tamin'ny 2009. Betsaka ireo zavatra nopotehana ary tsy nitsahatra nitotongana ny fari-piainan'ny Malagasy nanomboka teo. Nijoro hatrany kosa ny tim nanohatra ny tsy rariny sy ny tsy fahaiza-mitantana ary ny fahantrana mihoa-papana mampitsoka ny fiainan'ny vahoaka sy ny firenena amin'ny lafiny rehetra mandraka ankehitriny. 20 taona aty aoriana, mbola tsapanay ato amin'ny tim hatrany ilay hetaheta tany am-boalohany. Ilay finiavana ny hivoatra ary ilay faniriana te hitroatra ao am-pon'ny tia tanindrazana. Tsy miady irery ianao fa mifanohana aminao ny tim. Tia an'i Madagasikara isika matoa mijoro. Tia an'i Madagasikara ianao matoa mbola miezaka hampivoatra ny tontolo iainana eto. Tia an'i Madagasikara aho, mitsinjo ny taranaka. Minoa, sahia, mijoroa.